Bijouterie Pantsou, Manulcha non ni le JT. Izer ni le JT ni arakami Ice Pop Drinks. Antitache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao. Tendance Meubles, la qualité à petit prix vous propose des meubles sur commande. Tendance Meubles, la qualité à petit prix. Valérie Wambandi, Villa Prado Antanmen. Sardine Annie, Saratir, Moura Biasain, Armoura Vidi. En café, c'est Sardine Annie, mais à la camne, le JT. T'es la mana, tu peux m'y. Manarani, le JT, mais à la camne, extra propre. Extra propre, pompe une fahadio vanga. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Tiara, n'est-ce une voix case, Manulcha Naoni, le JT. Et famille, c'est une pvarcha ni vouv de nous n'aime sachet. Totli, t'es la top. Pourquoi choisir un quand on peut en avoir deux? Ouais! Appréciez le JT avec Twin, la gaufrette nouvelle génération. Femme Rabatsiki Rita, nous avons fait un bifou niveau l'année novembre. Ils ont tongé soit ton atteint ni le JT, il est ton ni loi ten ni nadatiki à ton atteint tapan volouen. Si Annie Revaïd, si Aradalana, Mial Kalkayetu, Madagascar, ni fit un Japan Zakan, Rani Fanazavani, Prem Nisha Mafal Sulan Rasana Olivier Tamiti and Raniti. Maini urnasa irayan sunawe azvatu tete tanzmatu tulakanju urnasa izayapanambocha fana kaseta uchanu. Pizza birete tuanjen vulcha nuniara ni fanjubana vulam tete narumbe fulta pchisa nulasa nire urnjat stamnizanti. Nanata terga fevrina tiara ptonanjuan ire ufluani universite si fluani ieste manira nanusi. Nampavatarna tetsy amin'ny fiadidina ny tanana Antananarivo androany, ireo fandaminana amin'ny fiantsonan'ny fiarakaretsaka sy ny taxi be teto andrenivohitra sy ny manodidina. Any ivelany kosa nanao ny hevitr'izy ireo mikasika ny endrika fanonganam-panjakana misy any amin'ny Zimbabwe ny vondrona iraisam-pirenena androany. Miarahaba indray tompoko lahy sy tompoko vavy ary manasanao anaraka hatramin'ny faran'ny fampalalam-baovao eto amin'ny lojite. Izay ny lohateny ho an'ny tapany voalohany ao anatin'ny tapany faharoa indray kosa hitantsika ny hoaiza ireo hetsika ra kolontsaina ho avy misy ny kotony mazatra ny hoe ianao sy ny hafakely atombontsika ary ny tapany voalohany ao anatin'ny alaona. Mankasika indrindra ny fireo vahiny izay eto Madagasikara ary toy ny zava-nitranga omaly. Tsitsitsy an'ireo vahiny tsy ara-dalàna mialokaloka eto Madagasikara ny fitondram-panjakana raha ny fanazavan'ny praiminitra tamin'ity androany ity tanytan-dalàna i Madagasikara ary tokony alaja izany ny olona mivahiny eto amintsika raha ny fanazavana voarain'ny renin'andriamalasy Dolfa Rakotsiniana androany dia azo atao tsara ny mandroaka ireo vahiny tsy manara-dalàna vatany voahita ny antota taratasy manamarina izany tsy fanarahan-dalàna ataon'izy ireo eto amintsika izany. Entitra amin'ireo vahiny manao toeram-pirenenan'i Madagasikara ny fitondram-panjakana malagasy mahakasika ireo pakistanien 20 voasabotry ny polisy dia namafy ny praiminisitra fahisy ny fizavana sy fitsiriana taratasan'ireo vahiny tonga mitsidika ny Madagasikara. Fa aoka ny olona izay miditra eto Madagasikara zany a dia anaraka ny lalàna sy anaja ny lalàna manan-kery izay ny zava-dehibe. Fa misy a sahala amintsika malagasy koa rehefa makany velany misy ny malagasy tsara manaraka ny lalàna nyireny firenena zay vaniny ireny a fa misy koa malagasy manahirana fa anjara ny firenena tsiraha vohatra antsika eto Madagasikara fa betsaka ny ezaka zay nataontsika. Nomariny ny talian'ny fifindramonina eto amintsika fa vanta ny vaomigadiny ny vato eny amin'ny seranam-piaraminina ny vahiny iray dia efa misy ny fanaraha-maso atao aminy. Ho andreo mitondra ny viza fizahantany kosa dia tsy tokony hiasa na hampiasa vola tahaka ny mpandraharaha izy ireo mba tsy handotoana ny sarin'i Madagasikara amin'ny baranany. Azo ny fitondrana atao tsara ny mandroaka azy ireny hiverina any amin'ny taniny raha tapitra ny fepitaom-pizahantany nataony teto amin'ny faritanin'i Madagasikara. Anareo ngamba fa nahita hoe lay olona tratra nanao fô be dia be ireny
de zany hoe nanao visa fosika izy a de tratra re olona reny rehefa nao le remplacement biométrique de ampoditika BDB antotanisa BDB hitanareo amin'ny surveillance du territoire io na mpianatra io na mpandrara io a na missionnaire io a zay nahazo osoka rehetra de nalefa mody tompo. Marina fa vaomaly ny polisy misana ny fanaraha-maso ny faritanin'i Madagasikara no nahatratra pakistane misy 250 nanao asa fandraharana antsokosoko izy ireo izay mitondra ny visa fizahantany ary tsy nanaja izay mampizahantany azy ireo izay mbola itony ady amin'ny tsy fanaraha-an-dalàna tahaka izao raha ny fanazavana nentiny ny tomponandraikitra. Fa nitondra ny fanehokevy momba ny fankanan-keriny sesesy teto amintsika ihany koa ny praime ministra androany nambarany fatofinandraikitra ny tsirairay amin'ny fanomezam-baovao saingy tokony homely kosa manoloana ireo olona mpanao ratsy efa lasibatra ireo mpanao asa ratsy avokoa na teratany io na vahiny eto Madagasikara izany indrindra no antony nametrahany fitondram-panjakana ny rafitra eo anivon'ny polisy pirenena miady amin'izay fankanan-keriny izay arahantsika vetrany ny fanazavana hoentiny praime ministra. Naomy ve ny ezaka zay natao a teo amin'ny ady atao tamin'ny tsy ny kidinapiny ihany fandriam-pahalemana amin'ny ankapobeny a indrindrandrindra reny asa fampiororoana ataon'ny olona ena an-tanàn-dehibe reny ka zay no antony tenenako hoe ady goavana izy io zany a tsy ny fitondram-panjakana ihany ny tokony hitondra ny anjara biriky na veriko foana. Ary ti alafi mba vao afa indray kosa mahakasika ny fitantanana no resantsika nosokafanandroany ny atrikasa momba ny fametrahana ny kommuna tsara tantana anisan'ny vohitra tamin'izany ny fametrahana ny fitoviana ahafahana manao ny tombanezaka na ny IGL indistorbonne gouvernance locale tanzana anatin'ny politika vaovao ihany koa ny isy ny tamberina andraikitra eo amin'ny vahoaka sy ny mpitantana anatrika izany reny andre malala sy dolo farakotiny eny. Efa miroso amin'ny fanomezana lanja ny vondrom-bahoaka patry ny fitondram-panjakana malagasy tsy miverina intsony ny asa rehetra amin'ny fampandrosoana hifotony tanjona amin'izany ny sy ny mangarahara sy ny tamberina andraikitra ho an'ny vahoaka amin'ny asa taterany eo ihany koa ny fampahafantarana ny vahoaka ny lalan'ny hetra izay alohany dia ny fahatelo a dia ny fampandraisana anjara ny daholobe participation citoyenne ny fahefatra fangarahrana ao anatin'ny fitantanana ilay resaka transparence rehefa mipetraka zany zay rehetrazay principe de bonne gouvernance dia zay a no refesintsika ao anatin'io IGL io a na ny indice de gouvernance locale. Napetraka ho fampiroboroboana ny mangarahara sy anamorana ny tatra ny indice de gouvernance locale fitaovana izay ahafahany ny vondrom-bahoaka paritra mijery ny asa vita sy mijery ny fahombiazana ataony fempotoana nomena ary vao mainka mampiasa ataoko hoe approche scientifique azy atsika amin'izao fotoana zao fa tsy hisy tsony a ny filazana fa hoe atao mitovy daholo a ny traitement ny commune tsirairay avy fa samy manana ny rythme an'io a samy manana ny besoinny a fa en fonction n'izay IGL zay zany no ahafahana na ny mpiara-nombonanto na ny mpitondra fanjakana na ny tena ny kommune ihany koa satria izy afaka manao te auto evaluation zany mitondra izay ataoko hoe fanitsiana mba hisi ny fampandrosoana eny fotony izay. Marina fa napetraka eny amin'ny faritra ny IGL mba ampitomboana ny tatitra amin'ny vahoaka vinaentin'izy ireo miasatra amin'izay kosa ny sin'ny kommuna tsara tantana androany nisy ny fanolorana ny kommuna ny IGL mba hahafahan'izy ireo mamaritra ny asa isataona no hisy ny fijerena avy aty amin'ny fanjakana fohibe ny IGL ny vondrom-bahoaka tsirairay. Iverenantsika ny mahakasika ny fotodrafitrasa rehefa avy eo fa eo amin'ireo vaovao trangam-piarahamonina dia ny alatsinainy sy ny alarobia teo mpitsabo iray no very vola sy finday mitetina ray eto sy telo tapitrisa ariary raha ny fanazavana izay nentiny tamin'ny irina andriamalala sy dolo farakotiny ihany dia olona tonga hitsabotena izay fahasalamana no nanatanteraka n'izay alatra izay. Mpitsabo iray no niara-ny alatra nataon'ireo olona tsabony ny alatsinainy lasa teo. Vola mitetina efatrety sy roa tapitrisa ariary no very tao anatin'izany ary finday mitetina fitoetsy ariary olona tonga hitsabo tena ihany nefa no nandroba asy tamin'izany ny omaly indray a le 15 novembra tokotokony tamin'iraika mifolo raha sasany dia eo mpanaovana consultation olona ray a dia vo niodina kely dia nararotiny nangalarina amin'ny telefôninako anankiray izao vao mividina vo efa bolana latsaka zay telefona haut de gamme ray a zay manana valeur manodidina 3 500 000 francs vo niodina kely ny tenjahatra mampalahelo anatin'le izy any de tonga le olona ve tonga de angalatra ve ny ataony anatina mpitsabo izay mpitsabo nefa zay teneniko foana hoe manao asa soa mahafohy fotoana mahafohy andro tsy matory
miantsambo nareo marary mitsambo nareo olona rehetrarehetra zay manatona anay mampalahelo ilay zavatra satria nahoana zay marary miantso anay zany amin'izao rasotoana noho ny fangalarana nataon'io olona anankiray io dia tsy afaka miantso ny tena mpitsabo nambara ny fahaolana ho an'ny mpitsabo rehetra amin'ny akapobeny ny fitsipika amin'ny fehazareo amin'ny tsy tokony isian'ny fanaraha-maso manokana ao anatin'ny toeram-pitsaboana manolohan' izany manao antsoavo an'ny ho lafitry ny mpitsabo eto madagasikara ny tenany zavatra anankiray nefa mifehanay dokotera dia hoe tsy azo ataony manao caméra de surveillance ao anatin'ny toeram-pitsaboana satria misy ny antsoina hoe déontologie marina fa efa mpelatanany mpitandro ny filaminana amin'izao ny raharaha vehivavy iray no fantatra tompony antoka tamin'ilay asa ratsy ny talata teo raha toka mbola tsy fantatra ny olona nandroba ilay vola mitentina efatra ety sy roa tapitrisa ariary toy ny amin'ny resaka fampianarana indray kosa sy ny fanampianan'ireo mpianatra dia nahazo fanampiana manokana hiatrehana ny fialana an-tsekoly mialohan'ny fotoana ireo mpianatra klasy fahafito amin'ny EPP Soarandro nanentana ny governemanta anao vaindohan-draharaha ny asa sosialy eo amin'ny sehatry ny fanabeazana ny filoham-pirenena Erajaonarimampianina ary dia nanatanteraka izany ny ministeran'ny paositra sy ny fifandraisan-davitra androany Jerry Edoara sy Ianjaratontondrainy olambolo ny tany mpianatra mampitsahatra ny sekoly noho ny antony maro alaviran-toerana tsy fampitsakafo tsy fampiny fitaovana izany hoe fahantrana amin'ny akapobeny efa maro ny tetikasan'ny fitondram-panjakana hiatrehan'ireo olan'ireo sombiny amin'izany ny vatsinakohonana sy ny fanolorana fitaovam-pianarana na ny kidy skolaira nanentana ny governemanta rehetra mba hanao faindondraharaha ny asa sosialy eo amin'ny sehatry nyfanabeazana ny filoham-pirenena Ery Rajaonarimampianina nahazo anjara kidy skolaira avy amin'ny ministeran'ny paositra sy ny fifandraisan-davitra ny EPP Soarano hanamaivan'ireo mpianatra izany fanomezana izany ireo ankizitsika ireo no hoavin'ity firenena ity araka lazainy ihany koa maly dia ny fampianarana sy ny fanabeazana dia fototry ny fampandrosoana sy ny fahalalana amin'ny firenena anankiray ny zarainandreo zany dia kitapo kahie stylo crayon couleur efa nisitraka izao fanampian'izao ihany koa ny mpianatry ny EPP anaty azo tamin'ny volana septambra efa nisy ny fizarana kidy skolaira ho an-daolobe ilay ezika teny antsotsobe homaly saingy androany no nazo tombony manokana ireo mpianatra klasy fafito izay manomana ny fanadinana CEPE motivation anazy indrindraindrindra mampazoto anazy a satria ezana ampianana mihitsy izany ny taux d'abandon amin'itony sekoly tony a dia indrindra moa efa ezaka ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ny hoe fampianana fampitomboana ny tany zaza miditra an-tsekoly nahazo anjara tamin'izao asa sosialy izao ihany koa ny zanaky ny mpiasan'ny ministeran'ny paositra manerana ny faritra rehetra nitsidika ny EPP isotry ihany koa ny delegation'ny ministera io marain'io anatin'izay fampianarana izay hatranona natanteraka fivoriana tsara-potoana androany ireo filohana oniversité sy filohana IST manerana ny nosy fivoriana nandinihana mikasika ny tompianarana eny amin'ny fampianarana ambony sy ny fampandehanandraharaha eny anivin'ny oniversité sy ny IST fanadiadiana irahana amin'ny andrinan'andriamasy sika sambola manana na dia antenatena ny tompianarana aza dia vorolanina teto amin'ny efitra malalaky ny ministeran'ny fampianarana ambony sy fikaroana ara-tsiansa ireo filohan'ny oniversité enina sy ireo tale generalin'ny IST manerana ny nosy antony fivoriana tsara-potoana nandinihana mikasika ireo mombamany ho taom-pianarana sy ny ho fiainan'ny fampianarana ambony miankina amin'ny fanjakana amin'ity taona ity ijery koa izany lafiny arabola izay rehefa faraparan'ny taona ohatran'izao dia tsorona fa tena somary sahirakirana izany oniversité tsirairay izany hoe ministera satria fantatsika moa fa raha misy budgetn'ny ministera dia eo amin'ny 95% eo izany na mihoatra azy a dia transfert any amin'ny oniversité ampiasany amin'ireo hoe bourse fonctionnement ny vacationn'ireo ilay mpampianatra vacataire sy ny mpampianatra koa izany teto any koa dia efa nodoniana sy ny soroina avy atrany ny mety ho sakana tsy avy tany tom-pianarana tontony sotokoana ny isan-karazany misy perturbation avy etsy avy ireo a ahoana ny tena andaminana an'izy io a ny pa sosial tsy maintsy hojerena koa aiza ho aiza ny fipetraky ny discipline eny amin'ny oniversité satria efa manana rafitra ny oniversité sy ny est a amin'izany zavatra izany a misy n'la atao hoe conseil de discipline izao nyresana dri ti kopresity ihany koa ny makasika ireo fangatahana ny anakakezan'ny oniversité ny vahoaka tapaka tamin'izany fa tsy hoekeny intsony ireo fangatahana fa hifototra amin'ny fanatsarana ireo IST efa miparitaka manerana nosy ny ministeran'ny fampianarana ambony sy fikaroana ratsiansa isany ivoaka amin'ny fehikevitra androany ny ho fanomboana sy fifiarany tom-pianarana
Raha tsy vana dia fanidra ny volana maritsa lasa teo ny fampianarana ambony, saingy ny ato no ny fisiny valanaretina pesta. Nisy kosandrany nitafatafa tamin'ny mpanao gazety natao teny anivo ny fiadidiana ny tananan'Antananarivo. Mahagasika ny fandaminana ireo fiantsonana ho an'ny fiarakaretsaka sy ny taxi be ary ny vokatsoa azo ny mpampiasa lalana tamin'ny fametrahana ireo sakana tsy hiantsonana eny amin'ny lalan'ny mpandeha no votoatin'izany raha araka izao fanazavana hoe sy ny andranana Andriamasy sika samy mbola manana izao. Naray fitarainana mahakasika ny fanilikilian'ireo mpamily fiarakaretsaka sy mpamily taxi be sasany andro namany mba tsy hitoetra eny amin'ireo toerana efa voatokana ho azy ireo ny teo anivo ny fiadidiana ny Antananarivo renivohitra. Izy ireny dia tsy mialin-jafy, izany hoe tsy natokana ho an'olona anankiray na ho ana fikambanana anankiray fa ho an'ny mpisehatra rehetra matianina eo amin'ny taksia sy ny taxi be. Noho izany dia mampatsia mamerina indray ny commune urbaine Antananarivo mba anome an'ireny toeran'ireny ho an'izay mpisehatra rehetra matianina ho an'ny taksia sy ho an'ny taxi be. Nampatsiavy ny fiadidiana Antananarivo ihany koa ny tokony hanajana ireo mpamily ireo faritra tsy azo hijanonana izay nahatonga azy ireo nametraka sy mbola hametraka ireo sakana isan-karazany eny amin'ireny toerana ireny. Ireny no natao dia nentina hanomezana ny trottoara ho an'ny mpandeha tongotra ary ny arabe ho an'ny tômôbila, ny tsena kosa ho an'ny fivarotana. Fantatsika fa mbola tsy lavorary izany rehetra izany, kanefa kosa ny fametrahana an'ireny tamin'ny heritaona na dia ampahany kely any azy teto Antananarivo dia nanomboka misy akona amin'izao fotoana izao. Farany dia nampiantso indray an'ireo mpamily fiarakaretsaka tsy ankanavaka ny kommune Antananarivo renivohitra mba hivory indray ny sabotsolakandro avy izao. Fivoriana toy ny efa nisy teo aloha mahakasika ny fampidiniana sy fanazavana ary fampianarana mahakasika ny fitsiriana fiara atao eny amin'ny omavety. Mahakasika ny fitantanana ny tanàna indrindrindrindra. Ilaina ny isi ny volavolan-kevitra hiarahan'ny ben-tanàna sy ny loholona mba isi ny fampandrosoana miainga amin'ny vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana io no sosikevitry ny aingan'ny kommuna ambony vohitra mitambatra eto Madagasikara afoezina hoe akama hitatra ny resaka ny fanana tamin'izy ireo miaro sorozoravaka sy misy arazafinjatofo. 5 sy 100 arivo eo ny ben-tanàna manerana ny Madagasikara. Ny 70 amin'izay ihany no fantatra fa any andrenivohitra, ny ambony kosa amin'ny tontolo ambanivohitra. Mba hisian'ny fampandrosoana miainga amin'ny vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana, sosikevitry ny akama na aingan'ny kommuna ambanivohitra mitambatra eto Madagasikara, nisian'ny volavolan-kevitra iarahan'ny ben'ny tanàna sy ny loholona. Tany Angletera ny filoham-pirenena dia nilaza koa izy vaovao hoe niazo izy ny parlement sy ny gouvernement tamin'ny volo isan-kerinandro. Izy ny vaovao zay hoy izy tsara zay fomba fiasa zay. Zahay indray zany mametraka hoe ny ben'ny tanàna sy ny senateur tokony izy fivoriana iray volana mialohan'ny session ny senateur ny roa andro atao isam-paritany. Tanjon'ny fikambanan'ny ben'ny tanàna avy amin'ny kommune ambanivohitra ny sarika ny mpampiasa vola sy ny mpiara-miombon'antoka. Amafisin'izy ireo kosa nefa fa tsy hisy ny fitsapahana amin'ny lalàna raha toa ka misy mandika izany ny sasany amin'izy ireo. Rehefa tokony ampiarina ny lalàna satria no vatosoa izy dia tokony ampiarina aminy fa tsy andehano avoakany izay na andehano tsara anaovatra anday isy. Finavinan'ny fikambanan'ny ben'ny tanàna avy amin'ny kommune ambanivohitra ny anamafy ny ady amin'ny kolokolo sy ny fiarovana ny tontolo iainana. Tanjon'izy ireo ihany koa ny ampitombony isan'ny mpikambana hatramin'ny 500. Mahakasika n'izay tanàna manerana Madagasikara izay hatrany dia ho any amin'ny faritra mahitsy ny sika izay misy ny foto-drafitra samy maromaro vaovao. Nozokanana androany masiny tetezany farantsana ao amin'ny distrikany mahintsy tamin'izany ihany koa no fanombona tamin'ny fomba ofisialy ny fananganana ny ivotoeram-pamokarana herinaratra ao farantsana. Manamarika ny vato fehizoroan'ny fampandrosoana maharitra ho an'ny rehetra izany ho ny filoham-pirenena malagasy Hery Razonarimampianina raha nitokana ny foto-drafitrasa tany antoerana. Iamora manomboka izao ny fivezivezen'ny mponina ambohimasina sy ampanitokana noho ny fahavitany ny tetezan'ny farahantsana izay tondra fampandrosoana ara-toekarena sy ara-tsosialy ho an'ireo kommuna ambanivohitra manodidina azy. Tetezana izay vao nahorina tanteraka ary naharitra 20 volana ny fanatanterahana azy. Nidina hifotony nitokana ny foto-drafitr'asa ny filoham-pirenena Hery Razonarimampianina
nanambara ny filoha fa manatanteraka hatrany ny fanampina petrany. Tetezana ray no tazanareo. Fa endrika tetezana telo no tazan'ny filoham-pirenena eto. Tetezana voalohany dia io tazanareo io satria nanahirana anareo izy io. Raha anontany anareo aho zao hoe firy taona tsy nisy tetezana teo, dia mba lazao aho hoe afrina zay. Firy andriamatoa lehibe ny tanàna. Eo efa tsy tadidy ny tsofa efa ela be, efa any amin'ny eny taona any no efa tsy afaka ny ampita tamina tetezana intsony anareo. Hitanareo zany mbola mihoatra lavitra noho izany aza hoy izy. Ankoatra izay, natomboka tamin'ny fomba ofisialy androany ihany koa ny fananganana ny fitoeram-pamokarana herinaratra ho farahantsana. Tafiditra ao anatin'ny politika nasionaly vaovao momba ny angovo izay miompana amin'ny fampiasana ireo angovo azo avoazina. Amokatra herinaratra 20 megawatt farafahakeliny ho anatokantrano miisa roa hetsy amin'ny taona 2020. Ity tetikasa ity dia anampy ihany koa amin'ny fampihenana ny sandam-pamokarana herinaratra eto Madagasikara no sady anamafy ny famokarana herinaratra amin'ny ankapobeny eo amin'ny tambazotra n'Antananarivo. Ankoatra ny famokarana herinaratra dia hitondra asa 300 ho an'ireo mponina manodidina ihany koa ny fananganana ity fitoerana ity. Nanentana ireo mponina hikolokolo ny fotodrafitrasa ny filoha ary nampirisika ny tsirairay indrindra ireo mpanao politika hijery hatrany ny tombontsoa iombona ny vahoaka malagasy. Ireo fotodrafitrasa ireo dia vokatry ny fiaramiasa teo amin'ny fanjakana sy ny orinasa tsy miankina italiana. Antany amin'ny komina Kazondaly indray kosa no nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ny andro afrikanina ho an'ny tanora. Tanora marobe avy amin'ny komina io miaraka tamin'ireo tompon'andraikitra isantsokajy no nanatrika izany tany an-toerana. Afatra ireo tompon'andraikitra tamin'izany ny tokony andraisan'ireo tanora ny andraikitry ny diny izao noho izy ireo ho avy ny firenena rahatr'izay. Tonga tany an-toerana niaraka tamin'ireo tompon'andraikitra ny nankalaza ny andro afrikanina ho an'ny tanora androany Pierdina Zafindramanana sy Doda Razanjato. Ny tanora ankehitriny ny firenena. Io no lohahevitra nosafidiana amin'izao andro afrikanina ho an'ny tanora izao. Ireo olona 500 ka hatramin'ny 30 taona no sokajiana ho tanora ary ny 600 mpony eto Madagasikara dia tanora avokoa. Noho izany dia manana didy amin'ny fampandrosoana ny firenena izy ireo hoy ny solotena ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena androany. Efa nisy rahateo ireo fandaharana asan'ny ministera anampy ny tanora anatratrarana ny tanjony. Mamorona zao ny ministera ny tanora, tsy hoe mamorona moa fa mandrafitra mihitsy izy zao ny programme d'activité quinquennale, hoe inavy a ny tetikasa ho atao a ao anatin'ny 5 taona mba atratrarana an'izay zavatra nitenenina teo izay dividende demographique. Raha raisina manokana izao ny eto amin'ny komina Ankazondandy, toerana nentina nanokafana ny andro afrikanina ho an'ny tanora dia mbola vitsy ireo fotodrafitra samitsangana ho an'izy ireo. Tanjona amin'ity taona ity ny ananan'ny tanora eto amin'ity kominity ivitoerana hialana voly raha nambaran'ny tompon'andraikitra. Ny kasika ihany koa ny fampananana asa atsangana ny association, dia misy tokoa ny association a, dia reny association ny tanora ireny zany a manoro lalana ny zandriny éducation par pair. Ampiasaina mihitsy zany ny herizikan'ny tanora mba ahafahana mampandroso ny firenena atomboka ety fotony izay. Nosokafana androany teto amin'ny komina Ankazondandy ny andro afrikanina ho an'ny tanora. Maro ny hetsika nentina nankalazana izany toy ny fampiratiana ireo taranja misy eny amin'ny anjerimanontolo. Eo amin'ny vaovao avy any ivelany dia mihamafy ny toetra raha tsy Zimbabwe. Ny filoha Robert Mugabe izay ambenana fatratra ary tsy avelan'ireo miaramila mikendry ny analazy eo amin'ny toerana mafiloa azy tsy hiala ao an-tranony. Miparitaka manerana ny arare ihany koa ireo mpitandro ny filaminana manao ny asa manandraiky ny hatrehana nefa ireo mponina any an-toerana amin'izao fotoana izao. Naneho ny heviny ihany koa ny vondrona iraisam-pirenena mahakasika ny toedra raha any an-toerana.
s'agit de protéger notre révolution. Miantsini fifampiresana sy ny fitoniana hatrany ireo vondrona iraisam-pirenena manoloana ny raharaha mafana anjima boyam izao fotoana izao. Atreto, sy mbola afaka mivoaka ny finoana ny filoha Robert Mugabe ary ambena ny ireo miaramila fatratra. Efa miditra mitsehatra mandamina ny raharaha ireo nivony vondrona iraisam-pirenena. Ny vondrona eropeana dia miantso fifampiresana sy fitoniana, ny vondrona afrikana kosa nanambara fa tsy miombikevitra amin'ny fiovan'ny fitantanana tsy manaraka ny lalam-pandroenana napetraka. Amin'ny vondrona afrikana dia mbola i Robert Mugabe ihany no filoham-pirenena any an-toerana amin'izao fotoana izao, na eo aza nilazaina hoe fanonganam-panjakana nataon'ireo miaramila izay tarihin'ny filoha-lefitra teo aloha Emmerson Mnangagwa. Io filoha-lefitra io izay nesoriny filoha Robert Mugabe teo amin'ny toerana mahafilohalefitra azy ny alatsinainy lasa teo. Il s'est mis à consulter des sorciers. Efa tratra nanantona ireo mpanao fanafody izy mba hahafantara ny fepotoana hafatesako. Ity filoha-lefitra teo aloha ity izay tena akaiky ny filoha Robert Mugabe indrindra fa noho ny fikasany antoko politika eo amin'ny fitondrana any an-toerana amin'izao fotoana izao, ametraka ny filoha Grace Mugabe eo amin'ny toerana mahafilohalefitra no antony nanalana azy. Amin'izao fotoana izao, tsy mbola misy ny korontana any an-toerana. Ireo miaramila no hita miantrana isaky ireo faritra sasany ao Harare. Ireo mponina kosa dia manao ny asany andavanandro. Fany Grace kosa dia natokana ho andro fisaonana tany an-toerana androany homaly mantsy tafiakatra diambe folo ireo olona namony ainy vokatry ny fihotsahany tany nitranga tany amin'ny faritra telo tao Grace ireo olona ireo izay tsy nisy tafavoaka tao an-tranony avokoa. Elle pourrait pointer du doigt l'irrégularité manangona ny ratra ny fitaorin'ny nafatesan'ny olona diambe folo vo tototry ny tany ireo mponina any an-toerana amin'izao fotoana izao. Tsy aivina fa faritra efatra tao andrefan'ny Grèce no niara-ny fihotsahany tany. Mahery ny telonjato sy arivo ireo traboina ao Mandra any andrefan'ny renivohitra, tanàna iray izay rava tanteraka. Voakasika tamin'izay fihotsahany tany vokatry ny ranorana be izay koa ny Operamos, Megara ary faritra iray. Ny ankamaroan'ireo olona namony ainy tamin'izao loza voajanahary izao dia ireo tsy tafavoaka tao an-trano avokoa. Androany, ny andro ireo efa hita omaly olona roa indray hita faty teny amoron-dranomasina. Mirary fihaonana feno an'ny namony havana sy namana ny tenako. Mampanantena fa hisy ny fanampiana omena ireo fianakaviana ireo. Nambaran'ny premier ministra hatrany fa telo andro no natokana ho fisaonana nasionaly azana mafy ny fanokafana fanadiadiana momba izay lazain'ny mponina sasany ho tena tsonany marina ireo tompona andraikitra amin'izao fotoana izao. Olana iray mbola mipetraka any an-toerana ihany koa ny tsy fanarahan-dalàna eo amin'ny fanorenana trano sasany. Fanampin'izay, ny tsy fahantomombanina eo amin'ny lafiny fanamboarana fototrafitrasa any amin'ireo faritra izay voakasika. Nikatona avokoa ireo sekoly tibotrano. Si tutti ci sfuttaka tamin'ity andro an'ity, ireo mponina izay efa manao izay ho afany amin'ny fanalana ireo tany miotsaka any an-toerana amin'izao fotoana izao miaraka amin'ireo mpamonjy vohina. Fiaviana kely eto Madagasikara isika mahakasika ity ahitrano izay nitranga tetsy tanjombato andro an'ity. Mahiatra amin'ny 50,000 ilay tranona orinasa mpanamboatra fanaka ny arambona raha ny fanazavan'ny mpamonjy vona mbola tsy voafaritra hatreto na tonga ny afo teny an-toerana ary mitatitra ny zava-misy amintsika miaro sorojo ravaka sy anjarakotono rainy. Manodidina ny tamin'ny iray ora sy sasany folakandro tanyhoany no naray antso an-tariby momba ny fisiana tranomay ny sampana mpamonjy vona tety Tanjombato. Ampanina tranona orinasa lehibe iray mpanao fanaka no fantatra fa niarambona tamin'izany. Asaimo tonga dia tonga tany amin'ilay toerana dia efa afo be mirehatra be mihitsiny juste tonga tao izay. Tsisy rena rehetra tonga dia juste angara be fotsiny. Misy zavatra mahita ao tsaika hoe misy compresseur moa izy raha reo teo fa tsy dia betsaka ao tsaika hoe roa na telo ao amin'ilay meuble. Asetroka be tetsy dia tsy hoe tsamay ho n'ilay izy izany. Miisa telo ny fiarana ampiasain'ny mpamonjy vona izay ny fandrimbona ny tety Tanjombato sy ny avy any Tsary Lalàna. Fantatra fa vetivety dia voafehy ihany ny afo ary tsy nanano sarotra ny famonoana izany. Ao amindrareo koa fa misy an'ilay éléments izay efa anisan'ny nampifaninay resaka esandi dia nifamerany tsara mihitsy fiaraha-miasa ao aminy efa misy bosy raha teo nampiasa ny fitaovana nahandro zareo izy izay koa nampiasa ny mampompianay. Atreto voalaza ho tsy mbola voafaritra mazava ny avian'ny afo.
ny 50 isanjaton'ny trano kosa no may raha ny tombatomba ny mpamonjy fony. Izay ny vaovao samihafa natolotra tato anatin'ny tapany voalohany lojite iretindray. Ny miandry antsika afaka fotoana foy. Ibantoerina ao anatiny zanam-pandaharana ho aiza ny fampiratiana ny sanganasan'ny Loris eo ihany koa ny mikasika ireo tsara ho fantatra amin'ny fanomanana ny Miss et Mister Malagasy tanterahana any Paris. Anatiny ho ianao tamin'ny ity androany ity dia hoabolana mikasika ny tanora no nasaitsika no tenenin'ireo sendranay. Afakely kosa dia dokam-barotra iray any Polona izay manetsika ireo mpifankaty hiteraka bebe kokoa no arahantsika ao anatin'izany. Aorianany ireto dokam-barotra ireto ary toko klase toko vavy dia mbola anasananao hatrany tsy saraka amin'ny lojite. Ny lojite anatin'ny tapany faharoa isika iresaka ny hoianao ny vaovao afakely ary ny anomboantsika azy dia ny hoaiza. Fotoana izay resantsika ny hetsika ara-kolontsaina sy ny fandaharam-potoana atoato anisan'ny ho resahana ao anatin'ity fanadiadiana hoenti ny Rindra Tahiry sy Stefan Rakotomalala ity ho an'ny androany ny fampiratiana ataony Loris artista avy any Benin izay mipetraka eto Madagasikara. Misy ihany koa vaovao izay maliana manokany antsika any ivelany indrindra ny ao Frantsa ny fifidianana Miss et Mister Malagasy izay ho tanterahana ao Paris. Tany Beninois no tompon'ireto sary hosodoko aranty eto amin'ny Izar Galerie ireto. Sary izay ny ankamaroany vita tamina akora mahazatra. Ny tena mampiavaka ireo anefa dia ny fomba namoahan'i Loris Béanzin ny fahitany ny fiainana andavanandro tamin'ny alalan'ny filalaovana loko isan-karazany. Manazava ireo hita iny Rakotoarivony tompon' andraikitra eto amin'ny Izar Galerie. Ty exposition ty moa zany nasiany lohateny hoe le couleur qui parle, zany hoe ny ty nazavaina ao anatin'ilay izy zany a dia fomba anehoany hevitra mikasika ny loko ao anatin'ny zavakantony. Dia misy karazan-javatra singa maromaro moa nampiasaina ao anatin'izany a, ny teknika fampiasa momba ny loko, ny ireo symbole fampiasany amin'ny toerana misy azy, dia ny fahatsapany zava-misy eo amin'ny toerana iray honenany. Dia ireo karazan-javatra singa telo ireo zany no nafangarony ho lasa karazana humour satria ireo dessin ataony dia enfantina sakate daholo na kamarony. Mipetraka eto Madagasikara ary mbola haritra eleto i Loris Béanzin. Fandroan'izao izy no naneho ny sanganasany teto amintsika. Tsy misy fefy ny kolontsaina eto amin'ny Izar Galerie. Antona ateraka ny fiaramiasa tamin'ny Loris Béanzin. Misy namana artista Beninois nanao fampiratiana tao tamin'ny galerie. Mpanao sikotra izy io, dia izy io nampahafantatra ny Loris, dia lasa nitsidika anazy ny resaka momba ny zavatra ataony. Dia ny anahy moa ny zavatra hitako tsara sy mahafinaritra foana eto Madagasikara dia mampisy fifangaroana sy mampisy famezana zavatra hafa amin'ny mpijery sy mpakafy ny sary hosodoko eto Madagasikara. Dia izay ny anton'iray koa izany hoe ahafantarana zava-misy hafa koa amin'ny firenena faraty Afrika. Sary hosodoko iraika ambin'ny folo isa vitan'i Loris no mamintina ny fampiratiana Les couleurs qui parlent. Somary sarotsarotra ny fanakarana ireo sary rehetra hita amin'ny tablaon'ny totosainy. Tsara nefa manamarika fa niangy avy tamin'ny zava-misy hitany teto Madagasikara ny sary rehetra. Nampifangaroany tamin'ireo efa niainany tany Benin ihany koa izany. Teboka iray mampiavaka ny kanto amin'ny alalan'ny hosodoko io ho hita iny. Ny zavakanto mantsy zavatra hoe fihetsepo fotsiny hoe tonga dia tiako na tsy tiako, fa misy processus arahana zay anao anatin'le ohatra hoe fa amina histoire, amina fahitana artista maro manao fampiratiana, amina zavatra maro isan-karazany. Dia ny eto amintsika ny hitako tsapako sy hitako tsapako dia le mahaliana an'le olona le izy, satria
miova le fomba fijery le saritsika andavanandro satria eto amintsika eto Madagasikara misy fomba fijerintsika sary mazatra izay izay fantatsika daholo ny zavatra misy eny amin'ny arabe na eny amin'ny artista mivarotra an'le sanganasany eny amin'ny lalana ireny dia hita hoe mampiova fomba fijerikely le izy. Herinandro teo no efa nanomboka ny fampiratiany Loris Béanzin, tsy faran'izany ratsy amin'ny 30 novambra, izany hoe mbola misy telo herinandro eo ahafahana mitsidika sy mankafy ny sanganasany. Ankatoky ny fanomana tanteraka ny famarana lehibe ho an'ny misy emisiteur malagasy 8:30 ny mpikarakara ary indrindra ireo mpifaninana amin'izany. Any Paris, amin'ny sabotsy 8 novambra izao no anatanterahana ny fifantenana azy ireo. Mivantana avy eto a Paris renivohitry la France ny tenanay. Anazava amintsika rehetra mikasika an'ilay hetsika goavana be izay iseho amin'ny asabotsy ho avy izao a eto Paris, France. Ty hetsika ity a dia fananana nampitoraina ny lohateny hoe Miss Mister Malagasy 8:30. Fifidianana izy ity a, fifidianana ny tovolahy sy tovovavy a, tsara sy mendrika indrindra, isolotenan'ny Malagasy, isolotenan'ny Madagasikara. Efatra amin'ny 30 mianadà izy ireo a, 7:30, 7:30 a, ny fanandrina hiady ny amboara ny Miss Mister Malagasy Frantsa 8:30. Ny Miss Mister Malagasy no isan'ireo hetsika goavana indrindra any Frantsa, karakarain'ireo teratany malagasy mila ravinahitra sy mandrato fianarana any ivelany. Nanaovana antsoavo ary namaly mavitrika tamin'izany ireo malagasy ao Eropa. Isy a solotena avy amin'ny faritra rehetra eto Frantsa izy ity a sy manodidina la Frantsa. Ho avy eo a solotena amin'ny Bordeaux, Toulouse, Lyon, Paris, Marseille, Nice sy ny tanàna maro avy eto la Frantsa. Eo ihany koa le firenena manodidina la Frantsa, eo Italia, eo a Allemagne, eo a Suisse, eo koa ny Russie. Hetsika lehibe no nomanyireo mpikarakara ihoatra lavitra n'ireo misy emisiteur malagasy izay nokarakaraina tao Frantsa nanomboka ny taona 10:00. Olona efa teo amin'ny sehatry ny lamaody, ny fianjakana sy ny filatroana no hitsara azy 7:30 mianadà. Ilay stiliste Jeanne Lip no hiandraikitra ny fampiakanjona azy ireo izay arahany miasa amina sekoly iray momba ny kanto ao Frantsa ihany koa. Loka goavana miandry ny misy emisiteur malagasy 8:30 ny fivahinianana any Eropa. Ho avy ety Madagasikara ihany koa izy ireo anao asa soa. Raha ny fanazavana dia ireo misy emisiteur voafidy ireo no alefa isolotena ny Madagasikara indray amin'ny Miss Union Africaine, ny Miss Océan Indien ary ny Mister Afrique France. Izay ny mahakasika ny ary dia andraisika. Araka ny fanarahanao tamin'ny actu teo dia nosokafana tany ankazondaty ny andro afrikana ho an'ny tanora manodidina izay indrindra ny ho anao antsika androany satria dia nasainana nome oabolana na oam-pitenenana momba ny tanora ireo sendra ny mpanao gazetinay androany. Ho noa madama, sao dia mba afaka manome oabolana ianao a mikasika ny tanora na oam-pitenenana? Tanora ratsy fiarika antitra vao ratsy loka. Fanazavana an'izay? Ohatra. Tokony mba hikarakara ianao, hitsinjony no avy ianao, nefa ianao rehefa manam-bola dia lasa be sitrapo. Tonga le fahanteranao vao manontany tena hoe ahoana ary nahoana ny olona ny manan-kefa rany, nefa nahoana kosa dia izany no manjary tonga amin'ny fanabeazana. Dia tamboka be tanora antoko no avy angafa tsy haiko. Dia inona fanazavana an'izay izao? Dia miakina amin'ny tanora ny firenena e, fandrosony tanora dia mandroso ny firenena. Tanora manao fambolena mamokatra e. Afaka mba manome oabolana mikasika ny tanora ve ianao? Tanora ratsy fiarika antitra vao ratsy loka. Inona izao ny fanazavana an'izay raha? Ny hoe
tanora raha aty amin'ny fatanorana ankizy tsy miezaka ohatra amin'ny fianarana dia tsy tafita dia rehefa ratra izay tonga amin'ny fahalehibiazana dia izay vao sahirana ka ny tanorany amin'izao fotoana ry madamozela sy madama moa be kojakoja ny tiamanahirana nanaovana azy hobolana na salan'izany tanora matanjaka mavita ny zavatra any tanora mamboly azy zao ny manan-kelofana rehefafotsy volo azava mba azavazava ho ary hoe izay ka rehefa mamboly azy ny tanora dia efa rehefa antitra izy mialokaloko eny amin'ny fodiazo eny mananokapaina ihany ko izy amin'izay tanora tsy mibitsymba ka antitra vao mikapilaka pa dikan'izany hoe tanora mivily makanisy makatsia dia rehefa antitra vao mivilambilana iary dia samy nahita hoabolana isan-karazany izy teo a misy maromaro tokoa izay hoe hoabolana mahakasika ny tanora izay fa mbola misy ihany koa ny hafa izay mety hotanisaina fotsiny ihany ohatra ny antitra voabe ny tanora izay efa mihina fa be mpafantatra misy ihany koa ny hafa miora misy ihany koa ny hoe misy obady tanora ka manome zara ho an'ny hafa tanora ratsy fiara ka antitra vao ratsy loka raha zazany tsy lalao mody io tanora raha tanorany tsy andia mody io antitra ary antitra ny tsy ampijalikalo mody io razana raha razana no tsy hita mifoaza hiady vomanga izay zany no isany santionany amin'ireo oabolana sy oampitenena mikasika ny tanora tamin'ny ty androany ity lay hoabolana farany teo moa dia mandalo ny taona rehetra mihitsy fa tsy ny tanora fotsiny ihany no anisany hoe voankasika fa voateny tao anatin'izay ihany koa ny tanora ivadika ao anatin'ny asolita indray tsika mety mifandray amin'ilay hoe tanora teo ny asolita ho an'n'ity androany ity any polona tsika no andeha misy amin'izao fotoana izao ny dokam-barotra iray izay navoaka ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka any an-toerany misarika ireo mpifankatia teraka bebe kokoa mahabe resaka nefa izany ankehitriny satria dia sokajiny izay governementa polonais fa hotony ny bitro ny izay fiterana izay kiviemy jak zadbacio liczne potomstwo chcesz poznać nasz sekret? Po pierwsze, dużo się ruszamy. Po drugie, zdrowujemy. Po trzecie, nie stresujemy się, kiedy nie musimy. I po czwarte, nie używamy sobie. Więc jeśli chcesz kiedyś zostać rodzicem, weź przykład z królików. Wiem, co mówię. Ojciec miał nas 60 troje. Witam bardzo, ten pół sekundy. Wszyscy ci nie chcieli ma bierze, tak mi zostało misy eo amin'ny dokam-barotra voalohany mantsy ny fomba fiainan'ireo bitro maro ivelan'ny sakafo mihinana ilay sosy karoty misy ongadina ihany koa ny amaroany taranakireto bitro ireto misy lesona tia ny governementa polonais ampitaina nefa ity dokam-barotra iray ity dia mba hiterahan'ireo mpivady ao polonina toy ny bitro ankoatra ny fampisehoana ny fombafomba fiainan'ny bitro izay isan'ny biby mananjanaka betsaka indrindra misy feo lafika ihany koa milaza fa ny fanalahidin'ny fianakaviana marobe dia ny fanaovana fanatanjahantena mihinana sakafo be otrikaina ary tsy mikizitina firy mampirisika lehibe kokoa ireo mpivady anao firaisana ranofo ary hiteraka betsaka toy ny bitro ny tanjon'ity dokam-barotra iray any polona ity ny farany dokam-barotra ary moa dia mampiseho mihitsy olona mifankatia mitsangatsangana eo akaikin'izy ireo kosa misy bitro iray mampafantatra ny tsiambaratelo ny fianakaviana sambatra raha tia ho ray aman-dreny ianao dia manarany ohatra ny bitro fantatra izay lazaiko nydadako mantsy mananjanaka 350 ministeran'ny fahasalamam-bahoaka any an-toerana no namorana ny dokam-barotra antony tena namoany ministeran'ny dokam-barotra ity ny mba andiniana ireo mponina ny tahampiterana any polona izay mianomenatrany ny tahan'ny fahaterana any polona dia iray amin'ireo ambany indrindra any eropa orinany portugal izay izaza ray isaky ny tokantrano iray ny taona dimby fotsy arivo lasa teo ary tsy mbola niova ankehitriny misa valo amin'ny 350 tapitrisa ireo mponina ao polona ary mbola vinavinaina hidiny ho enina amin'ny 30 fangenina tapitrisa izy ireo amin'ny taona 30 raha tsy misy ny fiovanaizay ny any polona fa iverina eto madagasikara sika ao anatin'ny toetry ny andro
Mbola somary malomaloka ihany ny lanitra eto Madagasikara ho an'ny rampitso amin'ny faritra Antsirabe Fianarantsoa Antananarivo dia matevitevina izay rahona izay ary mety isy fotoana isy ny orana malefaka fotsiny ihany ho an'ny antsiranana sy toamasina ihany koa dia mety ho voakasika izay rahona sy kotrobaratra izay ny tapany maraina indrindrindrindra ho an'ny toamasina ny ho an'ny antsiranana ihany koa dia ny tapany maraina araka ny sary voaray avy aty amintsika ny faritra hafa Mahajanga sy Toliara no azo atao hoe maina tanteraka rampitso maripana ihany koa dia any no mafana indrindra 20°C ny atoandro ny fiposahan'ny masoandro an'ny rampitso dia amin'ny 5 ora latsaka 2 minitra miletika kosa ny masoandro amin'ny 6 ora sy 6 minitra izay ny vaovao azona tolotra tato anatin'ny LJT ho an'ity androany ity mirary alina mahafinaritra antsika rehetra misaotra antsika rehetra ihany koa niaraka taminay hatramin'ny farany rampitsonay fotoana manaraka madra-piona daholonray ary tompoko Bijouterie Pantsou, manoulcha non LJT. Pourquoi choisir un quand on peut en avoir deux? Ouais! Appréciez LJT avec Twin, la gaufrette nouvelle génération. Tendance Meuble, la qualité à petit prix vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix. Falleri Wambandi, Villa Prado Antanmen. Antitache Sarabino en Piaseco, Manazavaniendko, Sadmana Latas. Sarabena, manoulcha note. Et famille, c'est n'importe quoi, chani, vous vous donnez un sachet. Top les, t'es la top. Tiara, n'est-ce une voix manoul chanao ni le JT. Sardine Annie, saratir, moulambia sain, armoura vidi. Un café, ni sardine Annie, n'a la camne le JT. T'es la mana, tu peux m'y. Manarani le JT, n'a la camne extra propre. Top une fahadiouvanga.